Misy hono izany candidat-n'ny frantsay izany amin'ireo 33 ireo, tsy iray fa maromaro. Fanontaniana tonga dia ataoko mahitsy be hoe ianao ve anisan'izay? Za aloha tsy mahafantatra an'izany fa zao aho vao mahafantatra sy maheno an'izany e! Za aloha tsy candidat an-dry zareo izany e! Eny ary zay voavaly izay. Ny tiako hidirana Tsy amin'izay. misakana ny mety ho hanampian-dry zareo ahy izany rehefa aoriana indray an! Fa tsy hoe fitenenako an'izay akory no tsy hanampiana ahy fa ny France dia anisan'ny tany izay miara-miasa amin'i Madagasikara hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny tena tiako hidirana amin'izay Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina mahakasika an'ireto nosy manodidina antsika ireto izay tena iadivan'izao tontolo izao mihitsy amin'izao tsika miresaka izao, inona no mety ho fandresen-dahatra ho entinao hiverenan'ireo nosy ireo ho an'i Madagasikara? Azonao atao ve ny handresy lahatra an'ireo ary manome toky ny Malagasy ve ianao fa rehefa tonga amin'izany toeran'ny filoham-pirenena izany dia ho tafaverina amin'ny Malagasy izany nosy manodidina izay manan-karena be dia be tsy tokony tsy forohan'izay? Ny azoko ampanantenaina dia hoe hiady aho. Satria amam-polo taona ange ireo no efa niadiana e! Fa matoa iadiana izy ireo dia satria misy antony ao. Misy harena maro izany an, indrindra ny solika izay hita amin'ireo tany ireo. Ka izay no mahatonga an'ilay izy iadiana amin'izao fotoana izao. Misy ilay tany anankidimy ireo moa izany izay iadiana amin'izao fotoana izao. Fa ny azoko ampanantenaina dia hoe hiady aho, hiady mafy aho ny hiverenan'ireo amintsika, izay no ataoko hoe rehefa rehefa mafy ilay fitondram-panjakana, rehefa tena miaraka amin'ny vahoaka ilay fitondram-panjakana, mino aho fa afaka hanova zavatra isika. Raha raha mora ange ny nitaky an'ireo hatramin'izay, efa azo ireo izany e. Efa 40 taona izany an no nitakiana an'ireo. Tabataba mihitsy isika tamin'izany fotoana izany an, tsy misy vokatra ilay izy. Le fitabatabana ve a tonga dia azahoana an'le vokatra? Ary nalaza ny frantsay hoe anazy ireo a, jereo tsara fa efa nolazaiko tamin'le teny frantsay niteneniko teo fa rehefa nijerena ny fizotran'ny adihevitra mahakasika an'izy io a, tamin'ny fitantanan'Andriamatoa Président Chirac na izy ary nanolotra an'le hevitra hoe co-gestion, raha anazy irery ve? Raha tena nahazo tanteraka ve? Dia hieritreritra kely an'izany koa izy.